Eny amby raha-manokana antanao kliay apasa ty pisopero anazy. Eliako miarapa manokana ny somanalako sady pisopeo anazy. Ho anareo tikely oso andendrika taina oso atahonina reo. Misy loza ve mbola anjoroan'ny tany mialohan'ilay ara-magedony lehibe satsika farany iny. De tena misy mihitsy ny loza anjoroan'ity tany ity mialohan'ny ara-magedony. De zay no jerevantsika androany. Fampianarana lalana faefatra ambin'ny folo zany. Isay toko faefatra ambin'ny roapolo ary nandritsika anazy. Teo amin'ny andininy fahatelo. Isaiah 24:3. Ho atao foana dia ho atao foana ny tany. Ary ho baboina dia ho baboina tokoa izy. Ny teny eto zany dia mametraka avetrany mihitsy ho foanana ity taninareo ity. Ho foana zany zay ho aminy fandringanana ny dikan'izany. Ary ho baboina dia ho baboina izy. Zany hoe isy amabo an'ity taninareo ity. Filazana zany dikan'izay fa ho avy ny ambabo ny taninareo. Tsy nareo olombelona saminareo olombelona no hanao an'izany fanababoana zany. Satria dia tena miteny mihitsy hoe ilay tany mihitsy no baboina. Zany hoe tsy olona samy olona no manababo, fa ny manababo dia zavatra ivelan'ny taninareo, satria ilay tany mihitsy no baboina. Aveza zany ilay mpanababo avy any ivelany, ireo ilay antsoina hoe extraterrestre. Mazava azonareo ve hatreo? Zany hoe ho avy ny extraterrestre na iraraka amin'ny tany. Araka ny Apokalipsy 4:9. Apokalipsy 4:9. Eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Apokalipsy 6:13. Ary nikitana tamin'ny lanitra dia niraraka tamin'ny tany toy ny aviavy manitsana ny voan'ny mata raha ozongoson'ny rivotra mahery izy. Ka ilay kitana miraraka amin'ny tany dia tsy inona fa ireo extraterrestre ireo. Raha ny kitana iray matsy miraraka amin'ny tany dia tsy hitantsony ny taninareo, satria ny kitana anankiray dia lehibe no ny taninareo. Io zany tsy kitana no miraraka amin'ny tany, fa reto extraterrestre reto no miraraka amin'ny tany. Reo reto hoe kitana zany. Mazava ve? Ka ilay kitana izay voalaza tamin'izany sary zany dia ireo ilay hoe nazera avy eny ambony. Raha iza matadina ny teny indray hoe nazera le tafy teny ambony nazera ny dada Iava. Izay afiry iny tsy matsadidy indray ve nareo? Iza matadidy? Re Iava mamery ny tafy teny amin'ny lanitra ery. Isy afiry? Firy? Ora kiza matadidy fosiny ianareo. Isy afiry?
Zay mba mahatatitrotra zany mba mahafinaritra dia teo kosa tena tsy mety mihitsy. Zay nareo nge tonga Androany mba ilaina ihany savy tsy ilaina indray ve isy avy amin'ny 81 ary amin'izany dia any an-danitra no amaly ny ava ny tokony miaramila ny tokony lanitra zany ary tia tany kosa ny fanjakany tany izany hoe dadakava zany manapotika n'ilay ro extraterrestre ty miaramila koa reo extraterrestre reo zany le opitehany dadakava midiny dia rehefa midiny izy dia io zay bokin'ny apokalypsy hoe niraraka tamin'ny tany ny kitana dia ndao jerevantsika zay resaka hoe niraraka amin'ny tany ny kitana zay ao amin'ny bokin'ny apokalypsy apokalypsy toko fahafilo ndray izy nareo apokalypsy toko fasivy na mahitatsika anazy hoe ny kitana dia anjely izy zany sary anankiray apokalypsy toko fasivy andiny voalohany ary ny anjely fadimy mitsoka dia hitako fa ino nisy kitana anankiray avy tany an-danitra latsaka tamin'ny tany ary nomena ilay anjely ny fanalahidiny lavaka tsy tanonoha eto zany le kitana zany dia tsy nafanjeny reto zany le anjely zay latsaka avy any ka nisy zany ny kitana zay voalaza mihitsy ny hoe anjely ary misy koa mikitana lazainy ihany koa hoe anjely mivadika na anjely tsy mivadika iahosoa atao hoe kitana fitarikandro azonareo kitana koa zany iahosoa fa misy zany atao hoe kitana le any amin'ny tsara dia any amin'ny lantilanitra dia misy koa mikitana fa reto devo reto koa lazaina fa kitana ihany koa izy azo be atao tsy azonareo zany hoe rehefa avy any ambony azy dia atao hoe kitana ny filazana azy atreo mazava be zany hoe ilay manababo ny taninareo zany dia reto extraterrestre reto ilay lazaina hoe kitana zay miraraka amin'ny taninareo dia le kitana zany ny filazany hoe avy any amin'ny lanitra reo dia nararaka reo satria efa voaroaka izy tao an-danitra dia ety ambany ety izy zao dia niroahana indray izy rehefa avy eo mbola voaroaka fandroana izy zany raha am'izay sary zay dia izy miraraka makety amin'ny tany ety io satria io reo le mipetraka teo ambony teo dia miraraka ety amin'ny tany dia tonga ny firarahany zareo ety amin'ny taninareo amin'izao olo itenenantsika zao ho amin'ny ady mazava ve mazava tsara ve atreo aloha dia miomana zany nareo fa hopaboina ny taninareo hopaboina zany nareo olombelona fa ny ao amin'ny Hosoa kosany tsy mibaby novinovina fa manana ny Hosoa tena raha zany jery zany dia ohatra hoe tsy sambatra zany nareo sambatra nareo rehefa tonga ny fanababona ny tany dia ianareo heriny tsy mbatratra an'izany noho izany dia tena tsy sambatra mihitsy nareo sambatra zany nareo aza mifikitra amin'ny Hosoa ihany fa dia babony bivily ihany nareo kefa hoe nababony tany ry zareo zay le hoe lasa ny daholo zao tontolo zao tsisy afaka miaro mihitsy na iza fa zay miaraka amin'ny Hosoa kosany afaka izy ary mandresy izy mba misy an'le hiady sa tsy misy an'le mba hiady
tena avy hatramin'ny farany tsy ala mihitsy zany be mahafinaritra zany toy zao ary hatramin'ny farany azy. Io toy atsika ara lay misy atoko fefatra amby roapolo teo a dia manompo amin'ny fafenena atsika anazy a ty mazava izy zay a zay le hoe mandeha io lozan'io zao fanababona ny taninareo zany dia loza melony atongavany oso daholo zany fanababona ny taninareo ka rehefa babo zany nareo a ny taninareo sy ny olombelo eo amolony dia lozika be iaoso fa tonga amonjy am'izay zay vo any oso am'izay ny fanafana sy ny fametrana ny fahefana am'ty taninareo ty mazava io sa tsy mazava am'izay eno hoe andiny faefatra misaona sy malazo ny tany maninona lay misaona izy satria tratra an'le loza be teo malazo ny tany inona ny dikan'izany teo malazo ny zatra malazo dia potika ny momba azy raha mijery hazo tika hoe malazo ny hazo dia tsisy nina ho raisina ntsony hoe fa maina izy dikan'izany mazava zany fa matoa ny tany malazo tahaka ny zavatra may izy dikan'io may ny zavatra may sy maina ny malazo zany hoe fandorana ny mandeha eto amin'ity taninareo ity hifamono ny tany hifamono ny olombelona ary vokatry ny fahadongavany extraterrestre zany a hifamononareo tena fifanapotena amin'ny reto atao reto extraterrestre reto ina ny antony minofika ny lehibe indrindra amin'ny olona ety an-tany ny antony satria voavetavetam-ponina ny tany voavetavetanareo olombelona ny tany lofika hatrany amin'ny lehibe indrindra hitantsika izy eo amin'ny andininy fahadimy zany ka raha ny lehibe indrindra moa zany no milofika mikely zany manao misy ho afaka zany amin'ity sary ty tsisy ho afaka ntsony fahafaha loatra le miaraka amin'ny aoso ahy ao anatin'izany rehetra zany areo tsy mety hinofika nareo araha mifaly foana satria manana ny aoso anareo fanontany dia mba voavetavetam-ponao aminy satria nandika ny lalàna sy nanotany didy izy ary nivadika ny fanekena mandrakizay noho ny amin'izy nivadika ny fanekena mandrakizay iaosoa le fanekena mandrakizay iaosoa le manana ny didy sy ny lalàna ary ny fitsipika ao aminy ozy iaosoa hoe ny teny izay meko anareo dia tsy anahy fa didy ny ray iomeko anareo io ary fantatry fa fiainana mandrakizay ny didiny koa lazaiko aminareo a zay lazaiko aminareo dia lazaiko aminareo araka ny didy zay nomeny anahy John 12:49 hoe misy didy zany tonga dia ny didiny Yahosoa ary lay fanekena mandrakizay teneneto a dia Yahosoa lay fanekena mandrakizay satria ny rany mihitsy ny rany Yahosoa natao hoe rano lay fanekena mandrakizay iza matadidanita iny indray rano fanekena mandrakizay iza mahay Matio a toko faha tsy famaky Matio a 26 a andreo diso a 28 a Matio 26:28 a fa ity ny rako dia ny amin'ny fanekena zay latsaka ho amin'ny maro famelan-keloka Matio 26:28
dia io rano fanekena io misy fanamarina hoe fanekena mandrakizay. le raha zany a rany fanekena manino rano fanekena mandrakizay. mazava ve mazava tsara ka rano fanekena mandrakizay zany a le nivadian'ny olona nivadika tamin'izy izy zany ka raha tonga zao loza be zao nivadika tamin'ny Yahosoa le manana ny ranony fanekena mandrakizay. ka ny rara moa zany rano fanekena mandrakizay a mazao azy fa Yahosoa zany le fanekena mandrakizay. rehefa nivadika tamin'ny Yahosoa zany a zao tontolo zao de tonga iloza io kefa nivadika ny olona satria nivadika itsika reraka isika zao manompo any Yahosoa zany mahatonga ny atena miteny anareo mampianatra sy mamoro anareo reny teniko reny tatio a fananarana sy fantsiana foana mba hitodianareo foana amin'ny hoe tsy manao ratsy tsony ary tsy anao ratsy mandrakizay. ao ve tsy mamakany amin'ny fanaovana ratsy zany tsika fa makany amin'ny fijoroana foana hatramin'ny farany a ao amin'ny Yahosoa. zao veraka izy tahoary raha misy tsy araka de tandeha miteninareo a inona raha zavatra hitranga andiny fahenina amle Isia 24 ndray Isia 24:6 amino izany de ozona no mandevona ny taniny ary ny mponina ao dia hovaliana no ny heriny tratraniozana am'izay zany ny taninareo ary ny mponinao dia valiana noho ny amin'ny nandavany any Yahosoa. mazava zany fa zay tsy nivadika tamin'ny Yahosoa fosiny a de ho sambatra foana izy a ary firavoravona foana no atreny ny sisa ambanidasinareo de ny fanenjehana nareo no ny amin'ny Yahosoa ka lozika be zany satria nareo voarin'ny Yahosoa de hotezitra ny olona rehefa mahitany hoe nareo ohatrany tsy maninona am'ty loza ty de hotezitra aminareo izy lozika be zany a zany izany tianareo mipetraka ao amin'ny Yahosoa sa tsy mipetraka ao amin'ny Yahosoa ataovy mafy ny teninareo zay indrindra zany ka ny mponinao dia valiana noho ny heriny ka dia voadotra ny mponina amin'ny tany ka de olona vitsy foana ny sisa ao noho ny amin'ny fandorana anjoanareo a de vitsy sisa ny tavela am'ty taninareo ty. io no lazaiko aminareo hoe maty ny deux tiers nareo olombelona rehetrarehetra maty ny deux tiers mbola ty alohan'ny ara-magedona zany a ara-magedona zany resaka mifandray zany fa ty fandorana nareo ty sy ty loza mazo nareo ty a mbola ny alohan'ny ara-magedona daholo toy ary maty ao anatin'izany ny deux tiers nareo. ny ara-magedona zany mbola misy famonoana hafa ndray fa zay fotsiny hoe misy ny famonoanareo a deux tiers sisa tavelo misy apahana tafiditra any amin'io ara-magedona io a fa tsy ara-magedonareo ny voan'io sifry fa hatraty aloha satria ny ozona nanomboka teo amin'ny fanoerana ny Yahosoa ka am'izao nefa ny manotra ny Yahosoa daholo ny olona tsy misy afatritsika rery sisa de mandeha am'izay ny ozona. zay ny antony hoe ampidirona aingana ny hafafirenena mba ho tafiditra ho isanareo rehetrarehetra de ahoana anampy nareo sa tsy anampy anely anda nefa tsy manampy akory sasany tena anampy fa tena marina be zany tovy ary a tadelo manao kitotoarany ka de olona vitsy foana no sisa ao fa voadotra ny mponina amin'ny tany. izy Zakaria toko fafily Zakaria 14 nga mojerotrnay Zakaria 13:9 13:8 ka 13:8 aloha 8 de 9 ary amin'ny tany rehetra ho iava ny amin'ny tany rehetrarehetra zany a ny andro tokony de
ary iny no faty ao fa ny apatelo ny sisa no avelako kosa firy zany maty deux tiers ray apatelo ny sisa tavery deux tiers zany a maty daholo iza miaraka aminy ana re ary iza tsy araka aminy ana re iza ny araka aminy ana re iza tsy araka aminy ana iza ny araka nare iza tsy araka nare iza ny araka nare iza tsy araka tena iaraka ve nare ande tena iaraka misy zay hoe anarakana gamba ianareo anaraka ny osoa tsika azy hoe marina amin'ny osoa foana dia maty ny roa paterony a firy ny roa paterony zany zao 8 milliards nisy atsika 8 milliards 2 milliards 700 eo zay sisa ny tabela zany ie 2 milliards 700 eo fa ny 6 milliards mahery maty daholo takany ahoana re zany 6 milliards zany aminareo rakizy tena riparipaka mihitsy ny a dia io 1 tiers io a no mity farikatra amin'ny jerosalema vaovao rehefa tonga Iahosoa azo tsy azo dia mba hoany ve ianao eo le mizanareo a ny sasa mijanony eto miaraka amin'ny Iahosoa dia ny sasa makany amin'ny lanitry le mijanona any saika ny vehivavy lasany daholo a any ambony anareo miandry fa nareo mantsy le olona mivovaloa nareo dia tsy olona mivovaloa be tena tsy mety mitazana tenareo tena mahitsy be mihitsy hatramin'ny farany dia ny 2 tiers amin'ny olombelona maty daholo tratra ny loza mahatsiraviny io efa manomboka soza miteny zao rehefa mandeha zany mandeha zany rehefa zarena mpiandry le ho avy loza melon'ny tany efa mandeha io adiady io dia efa isan'io satria le afo zay le malazo ny tany afo ny dikany zany zay no mahatonga ny hoe mandeha ny ady matolo ny zatra ray malazo dia midirana zatra mamay ao fa tsy mety malazo ny zatra ray rehefa tsisy nampamay anazy marasa diso ka ny mandoro ny taninareo dia reny efa lozany teneniko reny anisan'izany ny ady be mahatsiraha rehefa mandeha aminareo io a mandoro anareo maolo anareo manapotika anareo malazo ny tany sy mirehitra ny taninareo akoatra nefa firetanao ambany ao a dia makaitra indray atsika mety indray atsika mitoyny ka dia olona vitsy sisa ny tavelo amin'io tany io isy avy 24 indray atsika zao olona vitsy sisa firy le vitsy ny teneniko teo 1 tiers eo firy eo zany izy raha mizoatsika miteny zao 2 milliards 700 noana 800 arakaraka ny zisan'ny olona am'izao tsika zao andininy fahafolo isy avy 24 rava ny tanàna be dia tanàna be fikorontanana rava zany ny tanàna be rehetra be fikorontanana mirindrina ny trano rehetra ka tsy misy fiolona azo ka tsy azo idiran'olona kiatona daholo ny vavahady varavarana kiatona daholo zany fa misy inona ny mitranga satria misy ady misy fifamonoana loza ny mahazo azy misy fitarahana divainy an-tsaha fikorontanana ny dikan'izay tafaletika toy ny masoandro ny fifaliana rehetrarehetra tsy misy masoandro miratra tsonohan'ny olona fa tena mampijaly amin'izay zany vaninandro zao itireotsika zao efa ao tsika zao efa ao amin'izany vaninandro zany zao tsika zao ampatsivo ny tenanao hoe dia efa miomany ianao fa miditra zany voaroka ny faravoravoan'ny tany lasa ny firavoravoan'ny tany tsy misy firavoravona ntsony eto amin'ny tany zany fa voaroka le firavoravona tsy misy afaka mifaly ntsony eto amin'ity tany ity
miditra amin'izany fanandro izany tsika tsy afaka mifahatsombo tany andiny faharoambin'ny folo fahafoanana ihany sisanao an-tanàna satria rava sady motsamotsana hatrany amin'ny vavahady potika dolony za rehetra zany potika ny tanàna potika ny vavahady tsy misy ipetrahana tsony fifahana fiaina tena tsisy ohatran'izany loza mahatsiravina manjoan'ny taninareo olombelona fa ao amin'ny tany dia ao amin'ny olona dia izy toy ny amin'ny fikapoana azy oliva sy ny fitsikona amboloboka rehefa tapitra ny amin'ny andro fiotazana azy zay any hoe mbola fa misy toerana foana zany hoe mbola misy fitsikonana voaloboka rehefa tapitra ny fiotazana azy dia mbola misy parti kely mbola mba tsaratsara ihany eo parti kely tsaratsara dao tazantsika any hoe ireo dia nanatra amin'ny feony ka ioby no ny alehibiazany avary dia hiantso mafeny amin'ny ranomasina izy hoe mankalazany avany amin'ny tany atsinanana teny anarany avary andriamanitra Israely any amin'ny moron-dranomasina. Ohatrany mahafinaritra be zany teny zany. Madagasikara zao dia nosy kely anankiray ary voahodidina nosy izy any amoron-dranomasina any dia feno zeda daholo, misy zeda any Toliara, misy zeda any Tamatany, misy zeda any aiza Majunga, misy zeda any aiza Antigo, ary misy zeda koa any Togo. Togo mba tafiditra satria misy moron-dranomasina koa mahafinaritra, ary misy moron-dranomasina koa any Comore satria misy zeda koa. Dia any amin'ny toerana misy moron-dranomasina dia misy feo hiantso hiantsoantso hoe mankalazany avary any amin'ny tany atsinanana. Dia mitodika any amin'ny tany atsinanana indray zany iza ny atsinanana raha mitodika amin'ny tanjika dia mankany atsinanana indray zany hoe satria mitodika mankany any amin'ny tany atsinanana dia anarany avary andriamanitra Israely any amin'ny moron-dranomasina. Any indray zany teny zany. Ila ny hevitra zany teny zany mankalazany avany amin'ny tany atsinanana. Mandidiny any atsinanana zany hitodika amin'ny dada iavany dikan'izany teny zany. Raha ny tany zany dia mazava ho azy fa tena ohatrany tena sarosarotra amin'ny tandrefana niditra amin'ity teny ity satria ilay navela ankalaza ny dada iavady any amin'ny tany atsinanana sy ny amoron-dranomasina. Ary ny amoron-dranomasina dia tsika mba mana amoron-dranomasina tsika rehetra misy zeda efa zay no nazavaiko an'izay. Ny any Togo koa manana amoron-dranomasina izy efa tafiditra daholo reo efa samy atao amin'ny Eosoa satria olona vitsy foana ny sitrany eo amin'ny Eosoa. Le 2000 reo mbola anisan'ireo ilay ao anatin'ilay 2700 tsy hoe voavotsy reo fa mpanoto reo fa reo sisa tavelo fa ao anatin'ilay 2700 ao misy atsika ao. Dia ireo zany ao anatin'ireo ilay misy an'ilay hoe miderany avany nareo avy any amin'ny tany atsinanana. Nareo ke vitsika tsara izy mankalazany avany any amin'ny tany atsinanana. Ny tatsinanana zany ny tena hiditra be lehibe amin'ity resaka mankany amin'ny Eosoa ity. C'est impossible zay fa tsy mba tafiditra ny tandrefana. Izy raha teo miavinavina za koa tsy miteny hoe tsisy tandrefana tafiditra mihitsy na ndray ary fa ny tatsinanana no asiana ny derany dada iavany mazava zany fa tafiditra be lehibe zany ny tatsinanana amin'ity sary ity. Dia noho ny fahalehibiazany avany mankalazany avany amin'ny tany atsinanana dia ny anarany avany andriamanitra Israely any amoron-dranomasina. Dia sambatra zany izay amoron-dranomasina fa hita amin'ny voninahiny satria rehefa manantsika rehefa misy zeda any averimberika zay. Zany miprova fa tena tsy diso mihitsy le teny fa tena mipakanaka aty amintsika, mipaka aty amintsika aty amin'ny Madagasikara any amoron-dranomasina. Efa tsika mana ranomasina efa midera daholo tsika
Jesosy teny tamin'izay Tamazika dia mitera tatavaina amoron-dranomasina. Eny tany Tamatavy dia fiangonan'ny Iosa amoron-dranomasina eo. Tanareo amin'izany mahafinaritra be mahafinaritra be teny Iosa miaraka amin'ity fanjakana masina ity daholo. Dia rasantsika sisa dia zareo tatsinana satria hoe midera any avanareo nareo mankalazana fa any amin'ny tany atsinanana ka matoany amin'ny tany atsinanana zany dia makany amin'ny tany atsinanana ty teny ity. Any zany no tena be dia be mipaka ny teny. Dia raha maka atsinanana antsika zany dia tsy maintsy makany Israela foana référence. Dia ny atsinanana zany zao dia zareo sinoa Afghanistan, Pakistan nefa zany silamo be zany. Afghanistan, Pakistan, Koreana sy ny maro samihafa e. Dia hitantsika eo fa mampianatra fotsiny nareo ny teny hoe dia be ny lalana re tena be dia be miainantsika hatrany Japon zany zao miainantsika tao zany mifaritra atsinanana rehetrarehetra iny zany tena miandry anareo daholo zany amin'ny fihetsiketsehana reo. Tsy haiko nareo na hamokatra na ahoana nareo fa dia miaraka nareo kely izy zany. Dia ahoana izy ity ahoany taovy tsara hitany Iosa zava be. Dia hatrany am-parantaniny mandramiasanay hira hoe voninahitra ho an'ny marina dia mipakatra any am-parantany indray. Zany hoe tena niodina manodidina zao feo zao zany hoe makany atsinana aloha arany sary vatsika tsy magnatao hoe tena makany atsinana namakay izy. Rehefa nijerevana tokoa aloha somary manjerijerevana ny sary dia tena ohatrany hoe mitoditodika makany atsinana malakilaky ny aina. Ohatra zao tany atsinana zao nisy tany Australie zao lehibe ny antso tany tsy haiko misy anazy Japon zay. Dia misy any koa tao Singapour zao ankay vao niady hevitra farany teo. Any le olona zany misy maromaro amin'ny toerana ray dia misy vitsivitsy amin'ny toerana anay. Dia reo miantso hoe tongava atao batisa fa zany tsy mety mandeha. Oka aloha misy lahatra tsara aloha zao dia manondrana tonga any. Tsy te hita olona manondranondrana mihitsy ny ely za raha tsinonako izy menakafo totona satria ndraindrainao zany mandeha makany dia rehefa amin'izay le teny misy mivadika indraindray zareo tsy hainy le iziko dia le mihitsy tena mahitsy be hoe ty le teny ty fampianarana rety ny ilainao voniny ianao dia atao batisa sy voniny ianao dia mijanona. Dia olona zao misy sakizy tena zao miraikitra amin'ny resaka sasany miraikitra le anarana tsy edivany tsisy miady amin'io anarany mihitsy ny aloha tsy debe debe miady amin'io fa misy miady amin'io mihitsy ny azy Jesosy foana no arahany. Dia eny misy miady amin'io ihany moka be debe satria resy lahatra izy amin'ireo tsy manota intsony resy lahatra izy amin'ireo raha mandidy fo fa raha vao io Jesosy io voatona tsy mety miditra izy ka dia tezitra izy dia bloqué lela. Azo misy olona zao tezitra be mihitsy izy na ino anarany hoe Yahosoa izy fa tsy Jesosy tezitra be dia bloqué le compte. Dia avy eo izy efa ela indray miantso indray izy hoe ahoana marina mba azavao. Dia izy komantsy amin'ny mama hoe tapahoka aminy tao hoe ianao raha niavinavina teo tsy ndrarana haiko teo hoe oia tsy hoe mitapahana le resaka fa mitapahana le teniny hoe izy le misikosikotra hoe ndala aloha avy reny jerena le resantsika hoe nanino ianao nanapaka an'ity teny ity fa za mody apprécier ny resaka any fa ndala miverina hoe nanino nantapahany ty resaka ty. Tiako tenenanareo hoe le anay mpetan-dranomasina masy tena sarotra miteny aminy noho ny an'le fiteny tsy mitovy. Ny fitenen'ny fampiresana dia teny anglais nefa na ny fifankazona amin'ny teny anglais koa rehefa mbola samy hafa. Tsy tena azo mihitsy ny teny rehefa tsy amin'ny fiteniny tena fiteniny. Nefa ny izy zao ao Singapour zany izy mipetraka aiza moa aiza zany teny zany fa tsy maintsy miresaka amin'ny teny anglais anao miresaka aminy nefa ny ao raha mbola tsy mifankazo. Dia zany tsy maintsy mahay be amin'le miresaka. Nareo zany mahasarotra ny azy fa tia olo ka atao batisa aloha vao mivady danger zany danger zany
fa tena tsy maintsy ampahafantarina tsara le olona zany. Resako aminareo hoe tsy moramora ny asa fa tena miditra amin'ny tena asa mafy be tsika. Ary agnatantsika ny Joshua manafaingana ny asa ny Joshua satria tena izy no tena tompony io asa io fa tsy za mpanatanteraka fotsiny baikony. Dia ahoana amin'izay zany 2024 izy avy 24 teo averiny dia mandeha hatrany am-paran'ny tany nandrenesanay hira hoe hatrany am-paran'ny tany amin'izay ty io le asantsika io. Tsy maintsy tonga hatrany am-paran'ny tany le izy na dia nitatsinana no andre voalohany le teny aza dia tsy maintsy andeha eo manerana zao tontolo zao hatrany am-paran'ny tany satria hira le olona amin'ny hira manao hoe voninahitra ho an'ny marina. Iza le marina? Voninahitra ho an'ny marina. Zay le hira zany. Ka iza le marina? Zay le Joshua azy. Ary ny hira ho ampiraina amin'izany za moa fa ataontsika mihitsy zay hoe iny hitanareo ny hira nataontsika zeda zany, nataonareo zeda le hoe yava Joshua iny. Zay ny antony nanaovan'izy clip international ohatran'iny mba ho fantatry zao tontolo zao hoe iny le yava iny le Joshua. Ary atao malaza maneran-tany tsy hoe iny dia malaza tsy maintsy mandeha. Raha misy zao resilala dia iny nampianarina anazy. Zao zareo ny Togo zao mila mianatra an'iny dia zareo any Komo dia zareo any Rwanda ho andreo ondrikelin'ny Joshua andreo zany dia mila mianatra an'iny nareo angatanareo aty zany hoe mba lefa aty le hira hoe yava sy Joshua iny. Zay mesazy alefaka any aminareo ondrikelin'ny Joshua nipita-dranomasina zany zay. Hafa firenena fa tsy malagasy malagasy zany mahay teny gasy fa reo ondrikelin'ny Joshua hafa firenena reo zany tenako hoe ianary ty hira ty dia angatao amin'ny moment le tony hoe aleo teny gasy mihitsy teny gasy mihitsy nanaovana anazy. Fampianarana amin'ny teny gasy ry zareo zay mihitsy le tsara zany e. Fa aty amin'ny fianarana misy an'ireny any be dia teny gasy zany. Dia ndao hoe voatoetsy voninahitra ho an'ny marina point. Zay zany le hira zay hoe voninahitra ho an'ny marina, voninahitra ho an'ny dada yava tena hoe yava voninahitra. Olo moa le fiona hira iny? Zay hitanao zany hoe voninahitra ho an'ny Joshua, voninahitra ho an'ilay marina, voninahitra ho an'ny marina. Sy miaraka amin'ny Joshua dia marina daholo dia tena marina nefa ny dada yava sy Joshua. Zay no mahatonga ny amin'ny hoe voninahitra ho an'ny marina, voninahitra ho an'ilay tompony famarinana Joshua sy dada yava. Dia hirahira zay daholo zao tontolo zao voninahitra ho an'ny Joshua. Avy reny izy teo tanareo amizay famesa voninahitra ny Joshua sy dada yava mihitsy izy araka ny voasoratra hoe voninahitra ho an'ny marina. Dia mitoy an'izay amin'ny teny fa hoy izao misy mamaly amin'izay zany eto indrisy zato alevonako, indrisy ty alevonako fa tena levona matsy fa ny mpamitaka dia mamitaka. Eny ny mpamitaka dia mamitaka fantatry. Io le faharatsiana zany. Io le ry bokin'ny Apokalipsia 3:20 hoe ny marina dia miamarina trano, ny masina dia miamasina trano, ny mpanao ratsy kosa dia mianao ratsy hatrany. Apokalipsia 22:4 iny. Iza mahay 22:4 21:11. Apokalipsia 21:11 manamarina ny teny tokoa fanambarana avy any amin'ny Joshua mivantany ihany koa. Ny marina dia miamarina trano, masina miamasina trano, mpanao ratsy manao ratsy hatrany. Itondray hoe ny mpamitaka dia mamitaka eny mamitaka fantatry izy.
mamitaka tsindry zany mampamitaka zany. Tahotra sy nomboary fandrika no mahazo anao ry mponina amin'ny tany. Feno fandrika amin'izay ny tany, feno tahotra mihitsy ny tany. Tena azo lazaina misy tena orooro be mihitsy ny mahazo ny tany. Tsy any miara-magetiny zany fa mizotsika amin'ny teny zao mihitsy izany. Tahotra sy tena loza mahatsiravina mihitsy. Ary zay mandohitra noho ny fandrenesana ny tahotra dia latsaka ny andavaka. Tsy afaka mandohitra zany iny, fa vao mandohitra ianao dia vao me maty. Tsy mandohitra ianao maty, mandohitra ianao maty. Fa zay miaraka amin'ny Eo fosiny matoky tsisy ahiahy izy. Hafa loatra. Hafa loatra na oiny. Hafa loatra na oiny. Hafa mihitsy anao io. Hafa mihitsy anao io. Hafa mihitsy izy, tsara izy. Ary izay miakatra avy ao anatin'ny lavaka dia voan'ny fandrika. Raha misy zany voaka avy anaty lavaka hitsoaka trany voan'ny fandrika. Tena fifamonoana nge zany le olona. Tena tsisy mifampitsitsy ane zany fa tena mifamono. Zany hoe tsisy tany azonao androsirana dikan'izany. Io lazako anareo mihitsy hoe raha ny kany Madagasikara zao dia ho avy eto amin'ity Madagasikara ty zay. Hoe aleo miletika anaty lavaka sisa ny fahendreny. Fa tena ny mipetraka ao an-trano sato satria hifanafika ny olona. Le ara tenanareo zay hifanafika le olona matsy. Hifanafika ny samy malagasy. Tena hifanafika. Andeha tsy hoe eto Madagasikara zany. Indrindra azy ireo zay tena tsy mba nitia zany Eo zany, nanaratsy ny fanjakana masina, nanao tsinotsinona zao fanjakana masina zao ary nitady ny hevitra ny anaratsy foana fanjakana masina, tsy ho ela dia mitadidinareo zay tenery azy. Fa ianareo mihitsy nitsoka mandositra matanjaka hoe aiza ny ametrahanareo ny lohanareo. Tadidrio zay tenery azy. Ary fa misy varavarana mivoa avy any amin'ny avo ka miorooro ny fandrena ny tany. Vao misy varavarana mivoa avy any amin'ny avo ka dia miorooro ny fandrenana ny tany. Inona dikany hoe ny vo ny varavaran'ny avo. Tatahoana le varavarana mivoaina satria hivoaka ilay Yahosoa. Ka raha vao mivoaka Yahosoa dia miorooro amin'izay ny fanamban'ny tany. Inona dikan'izany sara zany? Tsy hainareo olombelona zany. Raha tadidinareo efa niteny taminareo aho hoe efa nivoaka Yahosoa, efa nivoaka niala tao amin'ny lantilanty izy. Satria hanomana an'ilay fahamalina ty tany ty. Ny rana mana ny tany efa titanareo ty le tsy inony zao tontolo zao. Fe anareo rera ny mahafantatra azy. Ao a. Ary rehefa nivoaka avy any Yahosoa, Jesu nivony varavarana. Mazava zany mbola midy ny varavarana hatram'izay tsy mbola tonga le mpamaly le alefa ny fahamaliana. Rehefa nivony varavarana, nivokatry ny famahana le varavarana, miororo ny fanamban'ny tany. Zany hoe miozigozina mihitsy zany ny fototra ny tany. Mazava fa tonga ilay mpamaly, tonga Yahosoa ny dikan'izay. Miozigozina ny taninareo, meko fanaporofona nareo. Miakatra ho any hafanana ny taninareo zao. Satria anisan'ny fampiozigozonana ny taninareo zany dia ny fampiakarana ny hafanana, ny fivakisan'ny taninareo. Satria misy mampirehitra ny taninareo. Ary ny mampirehitra ny taninareo dia zahay. Dia hitan'ny masonareo ty lehibe an'izany. Toy anareo ianao ary eto Madagasikara ka saiko lehibe anareo zahay. Zany lehibe an'izareo mpampirehitra ny taninareo.
dia hoe izay tena tsy faly amin'izany dia dana zareo injeo fa tsy za dana midina dia injeo reo fa za fotsiny lehibe fa tsy zany tany aleo tsy manana profet za manao ni iloka ianao niteny zany ka fampianarana no niteny zany ko kanefa tsy maintsy miady zany satria teny zay mihitsy n'izy efa midinao ambanin'ny taninareo any mpampirehetra ny taninareo dia zany no mahatonga ny hoe miakatra be ny hafanana ny tany tena olana be mihitsy mbola tsy nisy problème ohatran'izao ty taninareo ty raha refetsika eo amin'ny isa folony lozanjoan'ny taninareo ny hafanana sy ny loza teraka anio a dia mbola arikatra amin'ny 0,75 io mandeha io ie tsy mbola manome saranisa ainkorony eny fa mbola hoaiza ny zaty hitrango eo mbola hoaiza ka raha mihitanareo zany le loza mandeha ty tandritratra ty sy mandeha mivoavoa io zay nanane vaovao a dia mazava efa nivoaka iahosoanydikany ary ororo am'izay ny mahazo ny fanamban'ny tany zany mahatonga ny tanareo mitresaka atsy tresaka riny zao zao olity vaovao ndray a misy lavaka miforona fotsiny zao tsy akanga itoerany fa za moa tsy nihaino an'izy a tsy nijery an'izy aty nisy zanana ataoko deside nopiatrana fa avoakan'ny vaovao any zany tsy haiko itoerany nay fa sa de misy lavaka angeza be miforona hony eo de hita voamaso fa tsy haiko le toerany aiza ngra io mba de mimiotsaka ho azy ny tany de mitatra le izy mandeha de ny azavatratrany io zany trano eo ambony eo de ay sady tsy ary mbola nisy taminareo olombelona zany efa ahitany tsy fahita am'izay nareo satria efa eteria zay tapitra zay rehetrarehetra tany tapitra zay ny asa rehetra tany ivelan'ny tany miditra amy tena izy am'izay tsy zay ry avo tena amteny am'izay hoe miditra amy tena izy tsisy tso ny fanomana tsisy tso ny fianaovana risinaikary fa miditra amy tena izy am'izay zay no mahatonga na mitena rotsika hoe préparez-vous mimaninareo get ready ozy ny vazaha de le anglisy be sofina be menalevina be reny sofina ao a ao sa tsy ao mety sa tsy mety mila vonina foana ny dikan'izay mila vonina tsaka foana de mila courage foana eka mitanaka be salamandire manaka be araka mampitanaka anareo mihitsika mijery fa de misy tsy mety eny fa mampanina anareo za mba tsara ihany mafinaritra mampahery tsisy mampahery moa mampahery tena fa maika avy ampaherezinareo sotra betsaky taina soangenary raha misy milona maivava ty amazakoeresy zay re taranaka maivava tena tsy hitanay zay anaovananay dadanay maivava zokinay maivava de zako maivava taranakeny maivava zay de tsy tianareo hoe miaraka aminay de magaky eny nareo tonga lasa be vava ohatranay ka tsika ny be vava manana marina kotsy saonozinareo ita taina soanareo rakizy andeo mitaseoviny vokadrany zany hoe miroro ny fanamban'ny tany zany zay efa mandeha zaotsika miteny zao zany mahatonga rehetra hoe miakatra ny hafanany tany tena ino mitiva miakatra ny hafanany tany de mamoaka fanambarana ny manampaizana hoe io vokatrany zao io vokatrany zao de ozoko ny manampaizana hoe de toy izy koa ny fa rehefa tapitra le fanambaranareo fa nareo mivoa de anandreny manao fanambarana hoe mahay be le manampaizana fa ohatrany tsy tafavoaka tamin'ny problèmany izy afafy zany te zany mahay be le manampaizana fa tsy tafavoaka tao amle problèmany izy mahay any izy asa tsy mahay tsy mahay ze tena ma tsy afaka mihitsy le problème ka na hoany vokadrany zany firorondroan'ny farenany tany zany
ny tena miororo mihitsy ny fanorenana ny taninareo dikan'izany a any amin'ny fototry ny taninareo mihitsy ny tipoana ity. Za moa tsy hiditra lalao aminareo an'izany fa haiko zany sary zany, haiko mihitsy ny anaovana an'izany. Raha misy manontany anao hoe fanga misy fanorenana ty taninareo ty, zao fotsiny ara ny ampianariko anareo manam-pahaizana. Maninona ny taninareo mahay mitokodana ho azy amin'ny masoandro io, dia maninona tsy mety midona io, ary maninona tsy mety mivilana io. Fa ianareo manam-pahaizana ianareo no miteny hoe raha miova degré kely fotsiny io manatona masoandro rehetra ny tany. Fa magnino io tena voatazona eo foana satria misy mitazona ny taninareo. Ina mitazona azy dia ozy le ozy kely fa herin'ny aosoa maro zany ka herin'ny aosoa mitazona an'io. Fa inona zany e système napetraka aosoa io. Fa maninona tokoa ty tanareo ty tsy mibalabala makany natria raha miandry nareo tany dia hoe tiany masoandro a dia mikodina manodidina masoandro zao ny taninareo araka ny tenen'le manam-pahaizana. Tsy izay ny teneniny. Maninona tsy vily makarina vila makarina manaraka an'io foana izy. Zay reo mba metraka fanontanianareo maninona io tsy mivilana. Aiza le manam-pahaizana? Vity le manam-pahaizana. Manana baka plus etrarehetra ingany mamaly an'izay manam-pahaizana. Vity nareo maninona tsy mibalabala makarina taninareo. Aleo baka plus 4 manomboka amin'ny 4 zany. Baka plus 4 mamaly an'izay. Vity nareo anatina etakekety nareo mba azy nareo raha vao tsy voavalinareo ty andro hoe tena diplôme mety fotsiny fotsiny ngamo zany 4 miakatra. Meo kely ny fahavalo teny maninona ny taninareo tsy mibalabala makarina makariva mitikodina foana mijanona eo. Nefa nova recherche nareo mahazo recherche nareo efa sy recherche nareo fosa datraseo aviaiza maletika aviaiza aviaiza forsa magnétique dia aviaiza any am'jatany ava dia aiza ho aiza. Tsita raha naraka nampianariko dia hainareo ihany io sary io fa nareo tsy naraka nareo. Io fa manoro an'izay ihany dia mandefa tsy da nandalo fotsiny izy fa nandalo fotsiny izy a nanompo toerana hoe misy an'izao misy an'izao rio iny e. Ka nareo zao toizako ne misy attraction ozy nareo ane dia ahoana sy ahoana raha mivoatra an'le izy mifampikontra izy ale mikontrana izy. Disinay kosa zany e mafana sy ny mangatsika hoe dia tazona taninareo tsy hibalina lilapilina. Zay izy le kazinina gazy bonitsy plus za fa sy tena le izy a maka plus fotsiny nareo miteniteny azao ambazatera misy gazy bonitsy eo ambony ao. Inona azavana ninona raha ity ny masoandro dia ity ny tany dia mitokodina ohatran'izao ny tany dia avy amin'ny masoandro ozy nareo ka raha ohatra zao miva nerin'ny masoandro dia manahoana ny ary
raha vao miova ny herin'ny masoandro na température fotsiny miova dia brille iny force iny fa ny tena izy. Neve anao mahita tsara fa mivova nge ny température ny taninareo tsy mety constant nge ny température dia zany tanareo tokony ho trajectoire étrangère lala raha ohatra ny resaka température hoe raha zao hoe fonction masoandro satria ny fausse d'attraction masoandro mafana mangatsika mafana mangatsika ahoana zany mahatonga an'izany ahoana tsara zay zay na taditan'izay anao raha tadidinareo na ampiantinareo za misy force ho aby positif sy négatif ny ilazanareo olombelona anazy fa fa ny anaran'io any fa ny gaz monisy any no ampianariko anareo hoe misy gaz monisy eo ambony ao tena any amin'ny faratampony ambony akaiky mivavady lanitra mihitsiny io any no foronina zany dia io zany no manao ny création fa dadavasio sa tsy miteny foana hoe manaova masi fa tena iny création io dia nareo niana tamin'ny fizika nareo le nampianarana tany ampianarana hoe ny force plus moins dia micréer karazana force magnétique mihotikotina plus moins zay ny anaranareo zay dia iny any no nandefasana an'le gaz nalefa amin'iny zany le gaz dia rehefa avy teo satria mihodina ohatran'izao foana force magnétique ohatrany koa na io masoandro io ary masoandro koa namboarina tamin'izay dia misy force manohatran'izao anatin'io fa io ndray colique amin'ny paozin'io masoandro io tube karazana tube io tube cathodique fa tsy boribory ohatra hitanareo boribory cathodique io forme masoandro io ohatran'ny cornena glace manampaizana tsy mahita azy zany azonareo dia rehefa ohatrany zany nareo ka malefa amizay le gaz dia mihodina ohatran'izao dia zay akaiky zany mamay be dia lasa planeta dia eo miforona amizay ny planeta sy ny kitana dia zay akaiky an'ireny lasa mivadika afo satria ty plus moins ty zany filazana azy iny ny tena création non création iny dia le gaz iny le avy any dada iavasy so samy avy any dolo reo fa le gaz mandeha zany ny mihodina ao anatin'le ohatran'ny spirale ozy nareo manao forme spirale le izy nareo afaka amin'ny expérience an'izany nareo dia iny zavatra iny mamoaka ny tany ary mamoaka ny étoile afo zay akaikikaiky amin'ny arikatra étoile zay lavidavitra an'iny planète fa tena mitondra afo mihitsy dia le mitondra afo tsy koa le planète no mitondra afo fa ny force an'ilay ohatra karazana tube avy any amin'ny dada iava io io ny manome le force an'izay akaiky eo dia mirehitra afo io zavatra io ny force io ny mandeha ao saingy tsisy mahita an'io zany io nomeny fa na zavaboary tsisy mahazo mahita an'io zay no mahatonga hoe eny ambony any misy zone dangereux zany zany tsy hitan'olombelona zany fa eliany mitantarana zany fa na ny devoly ara tsy mahazo mandeha amin'ny toerana io fa tandelevina ry zareo ohatra ny amin'olombelona zany hoe zone dangereux zany zay misy alia eto aminareo dia manapaiza nge teneny hoe triangle de Bermude ny triangle de Bermude dia sy aray mitovitovy amin'io fa tsy tena izy io sy aray mitovitovy fa ny devoly reny mampiasa ny système io satria hitan'zareo système dia mba manao izy fa tsy mitovy zay dia ozy nareo hoe ahoana ny ifandraisany amin'le tany arany dia io système io ihany nataony dada iava lay tanareo zany dia mifandray amin'ny masoandro misy an'iny tube iny koa avy any amin'ny lanitra dia mifandray amin'ny masoandro dia mifandray amin'ny taninareo dia io linina iny no mitazona ny tanareo tsy hivoaka amin'ny masoandro io mihitsiny satria mifandray amin'ny masoandro ohatran'izao io fa tsy hita maso raha misy olombelona tafiditra anatin'ny zone io dia manjavona taony zavatra eto momba anazy ary zareo mpandeha roplanina tena risque be amin'io sy ny mandeha tsy haiko misy communication hafa ataony zareo
fa many extraterrestre ary mandeha ao anatin'ny ovinitra dia manjavona antsika. Zay nataonareo olombelona io toronoary. Fa io toronoary tenenareo tena ny farany vendrana indrindra. Za efa kely blitika ty tany io hitanareo io. Ozy na tena misy toronoary be zany. Andre kaky nareo ty tena olona vendrana be. Ny ety amin'ny hitanareo io io ny farany kely indrindra hitanareo io. Zareo toronoary oy na io liaison masoandro sy ny tany io aza toronoary koa io aminareo fa ny farany kely. Fa ny toronoary nefa ny farany ngeza be ny hitanareo be. Misy toronoary be mihitsy satria izay mandalo ohatrany dia tsy hitany nalehany. Fa tsy atako hoe zanaka toronoary koa fa tena kely. Ny tena raha metsika dimension raha milina lehibe ny toronoary any ambony any ny nareo ty mbola 0,0002 angambany io hitany masonareo io. Mbola miliara be foany akelezany anareo. Zay ka iny force avy any amin'ny dada Iavamana zay mantsy maha spécial an'ity taninareo ty. Tena misy an'iny spécial tuba be iny avy any dia nampandalovinao masoandro spécial namboarinao an-taninareo mihitsy io. Ena tonga hoe tena tianao soary tany satria tena namboarinao anazy mihitsy. Dia mandalo avy ao masoandro dia mipasy ao amin'ny taninareo le izy. Dia io linina io no mitazona an'ireo tsy vatsy voana mihitsy. Iny lazaiko anareo fa tsy hoe ny force d'attraction ny tany sy ny masoandro non diso zany. Zay tonga namiteny hoe raha zay ny teneninareo dia miankina amin'ny température. Force dia miankina amin'ny température nareo miantra énergie. Ny énergie sy ny force dia dépendant zany maratra diso. Dia modinaniky zany raha miteny nareo énergie dia tsy mitsitsy force ao. Ary raha miteny reo force misy température satria F égale iny W égale F fois D iny force fa déplacement ny énergie. Dia raha miteny force déplacement égale température na dikan'izany. Satria raha misy déplacement tsy maintsy misy température. Ny frottement amin'ny rivotra, ny frottement amin'ny tany sy ny maro samihafa dia zany misy force zany. Ka raha mivova zany température dia miovova koa déplacement taninareo. Fa maninona tsy miova zany tsy en fonction température, tsy en fonction masoandro fa en fonction ny zavatra iny le izy. Dia io no mitazona azy YouTube be veny amin'ny dada Iava io veny aminay io tazona io ny masoandro. Raha atao zany compte linina be anankiray zany le izy. Linina be dia mandalo masoandro dia mandalo amin'ny tany. Dia io no mitazona azy ka na miodikodiny eo aminareo dia tsy mieritreritra hitazona iny zavatra iny izy. Zay vao miditra amin'izay hoe force dada Iava tsy mety mampihetsiny satria avy any dada Iava io sary io. Dia zay moa tonga hatanareo misy afo be ao anatiny ao. Ny afo be rey misy anankiroa ny antony. Raha taniko azy reo fa maninona misy afo be tanareo mavalio ahy. Za tena te hifanena le manam-pahaizanareo mihitsy ny metrafo fantena tsy ho hainy intsony. Source équilibrage. Dia modininika ny olombelona zay. Io maninona misy mafana ao teny taninareo, maninona mirehitra no anatin'ny taninareo, inona ny antony. Pression ty ambony sy pression avy eo ambany dia mampirehitra ny taninareo voany ve zany satria dia afo-kely eo anatin'ny taninareo e. Zay diso ndray zany lezo mba zany tsy aiko hoe mafana sy mangatsika ambony ambany dia mirehitra ny eo voany aisako mampatsika. Mahoana zay mbola le tiba be ihany io zany no mandefa ny afo mba équilibrena le taninareo par rapport au masoandro. Dia tsy maintsy misy io afo io hijanonan'le afo zany dia mandalo eo izy. Fa izy io mbola mitohy izy io fa saingy ny eo amin'ny taninareo tena tazomiko aloha. Zay dia io zany mampely ny avy ato amin'ny masoandro manana ny potentialité izy. Ny ato koa misy ny potentialité izy dia ireo no mifampitazona. Dia raha mandeha zany ny taninareo dia manaraka foana iny mitony foana ny napermanà zany izy io. Raha ny tena mazatra hoe zaka linona mitsovalaka zao avy any amin'ny dada Iava dia
tsy plasy ny tsy mety efa eo foana iny izy nareo hoe ahoana zany mahatonga an'izy hoe kanefa an'iny tany paralele anjanonay manao etude d'ingénieur fa nanome fotsiny any tsy simple kely ane zany e simple zany fa tsy sarotry zany awa de ny problème tsy miena fa miakatra ny problème amle le ao anatin'ny tuba iny a miakatra be ny hafanana zay ka nohony amle fiakarany zany a zay ny asany hoe leo tsy tenenina fa mba secret kosa zany a tsy azonareo tao manao etude zany mantsy fa le io hafanana io de tsy maintsy zay tonga le ranomasina tsy maintsy natao satria raha tsy nisy io ranomasina io da nirehitra ny taninareo satria mipetraka pera manao foana io afo io de nasiny tady zay mahatonga le hoe nofanandada iafa de nateny amin'ny lanitra ambony de napidina ny rano avy any izy de napidina tety amin'ny tany de nivadika ranomasina ny rano zay iny resaka iny saingy satra hoe nazava am'izany amy sientifika loanareo mbola kely de nataotao an'izay fotsiny le teny fa zay ny marina amin'ny izy voatery nampidinina ny rano avy any ambony napetraka am'ty taninareo ty zay fa tamy voalohany zany ohatrany hoe zavona miaraka amy rano nadidina ty taninareo ty zavona miaraka amy rano karaha zay de glasy daholo ndray nefa ataotsika tsisy lay tio be be any amy dada iava mandefa an'le force de glasy be ndray tany mialala be lay olombelo ety hoe tsisy fantatry ny tsoro zany zaza mbola ampianaraka anareo ndray any nefa azavaina fotsiny amrety manampaizana tsy mahininina reto diso daholo io tsisy mano io teoria manampaizana io satria izy tsy mpamorona de le hafanana iny zany a atao amy taninareo de mbola misy blocage ho hafanana io ao ambany taninareo misy toerana tena spécial zay ao fiarovana fotsiny an'io ina moa io hafanana be io tsy andeha ohatrany hoe misy blocage ao zany ohatrany hoe hermétique zany e ohatrany hoe eto any ahoana naovako anazy hoe ohatrany zao ny vilany ohatrany termosy de tsy mahazo mivoaka ty fa ato am'ty tavoangy ty any de misy ohatrany karazana gazy eo miaro anazy tsy hipoka amy taninareo misy an'zany eo ambany eo de inona ny atao vakina le sarina termosy vakina zay ka raha voavaky be eo ta de mirevitra ny taninareo de tsy afaka mandehany a zay io zany a miakina ny fandehany ely daholo ny zava-drehitra de tsy azo atao mafy be le izy tsy ohatra de vakina vetrany fa raha sitapoditsy tsy vakina de tandre mipotika ny taninareo de rava ny asa tsisy olombonjena tsony eto ambony tany fa tsika rery ny mody de tsy mety azonareo fa tsy mety alefa tsy kelikely foana izy zay mahatonga hoe manomboka misongosona ny tany satria vahana io zavatra io vahana le ohatrany termosy ao ambany ao vahana de manomboka misongosona ny taninareo arakaraka ny amany io zany de mikorotana ny taninareo ka raha mivano zay io mirefitra daholo ny rehetrarehetra zay mahatonga hoe tsy maintsy potika ny tany satria tsy maintsy vahana io azonareo amizay ve de mirifatra ny tany reo satria raha voapoaka ny tany de mirifatra io natenina ty satria le force avy eo anatiny ao satria izy tazomina de tety hoe ohatrany hoe ahoana zany hoe ohatrany systemena ballon e le ballon raha voavaky de mirifatra iny ballon iny de potika any izy ohatran'zany io système io raha voavaky io zany a de potika ny tany eo de mirifatra ny taninareo zay le hoe ny tany de lasa nakany firomitana mafy ozy ny tenin'Andriamanitra fa tsy azo ndrety hoe mirifatra makaizy fa io système io mahatonga azany tsy hay manampahaizana zany de ahoana nakaiza ny fahaizanareo ka nareo tsy mahay any aminay nary e tsy anareo teknika amy famorona fa zany io taninareo io zay nisy toanareo de zay moa toy tsy metrika zany io voatazony foana io zay azo ary poziny io a ohatran karazana ohatrany lambda zay de dana tadiavy zay sary zay lambda iny le ohatrany pozina lambda zay poziny io le poziny fitazomana ny taninareo amy masoandro zay ohatrany lambda zay poziny izy de dana karoa ihany zay to vetude efa manan'olo kosa ny ahy
ianareo sisan'izay zay dia zay no mahatonga hoe tena potika ny taninareo satria ravana io système de protection io ary efa mandeha ao ny mpanravana izy zany lehibe fa zany felaketo a de misy tezany hoe ary anao dia hosamborona nefa kenao zany manao anio fangaza voasambotrareo zany ela zany tsy mety voasambo raha tsy ary amin'ny fahanery any mety ahoana ty fahaizanareo ty aiza le fahaizany manino izy ianao manina le mpanao siaty tena midefy any dada iavany satria izy minazy afa tsisy créateur fa rehefa voy nefa izy mitodika any ohatra misy mpamorony any izy tia rehefa voy izy fa rehefa tsy voy izy de tsisy andriamanitra satria zareo miaraka amin'ny devoly dia automatika manao azy zany satria le devoly misy ny tsy tia andriamanitra zany tsy mila zany zareo mazava beraka izy de tsy maintsy amazy ao eky izy hoe mazava nefa tra misy vantany akory zao ina le vantanina naora mena micro nareo manasatsihako mihitsy tato voalohany 1 2 misy fanontaniana tompoko hoe amin'izao manko le amin'le teny tanteraka ambaran'ny ambassadeur hoe efa manomboka miakatra ny hafanana dia ohatrina eno tamin'ny vaovao teza moa le zay hoe amin'izao ririny zao izy efa manomboka mafana be amin'ny atoandro dia mety hoe misy ifandraisany amin'izay le izy tompo efa mandeha amin'izany zay no mahatonga tanany hoe tena hoe orana io zany a tena efa tsy normal atsolo le orana ozatra zareo aby lehibe misy menimenina amin'izany France 24 moa tena mitantara izy io hoe orana tsy normal le orana faiza ve dia orana rehetra dia tena raha orana tokony milatsaka atao anatin'ny herintaona sady milatsaka atao anatin'ny 24 heures ohatra zany sary misy zany zao sady tondradrahany be mihitsy izy amosko aloka aleo dia amizay ro mafinatra efa mety ahotsika nareo tsy mety mody dia aleo za odireta izany ande alenay daala betatamoly ary ay dia onefa tena manaraka ino sana ambasadoranao sa fantaniko tompo dia hoe reo misy hafanana be eo ambany tany eo dia misy gaz manelanelana azy a marakana le hafanana aloha tsy hafana be reky ambony zany dia ohatra misy vaovao eoko zay hoe ohatra rehefa hita manam-pahaizana koa zany hoe io tany io a tsy feno ohatra somary misy espace eo zany eo ambany eo ka tsy haiko io ve le gaz manelanelana sa hoe ahoana fa ohatra hitany zao fatapatany fa tsy vola hitany fatapatany fotsiny fatapatany fotsiny zay tena marina nge dia vola nge mipetraka eo kaikiny io e za zao mbola tsy anareo zany zao ny ao anatin'io tany eo ambaninareo misy zany ny afo io le afo le direct avy le mitady avy amin'le tuba be le teneko anareo iny dia ino misy protège le teneko anareo ka karazany termosy zany miaro anazy zany dia io espace vita io a dia vono mipetraka eo dia amorona ao ny baziny zareo misy baziny zareo akaiky eo dia zareo nge venany namany eo anatin'io ely io hitany eo io tena venany reo hitany eo ny namany io fa mitsipy eo ny namany reny ely amanipy devoleny amely reny zao dia ao hitany io tabe hita laso fa mibaziny nefa ny eo akaiky eo to mibaziny zareo reo tena tsy vanina mihitsy fa tena tsy mety tonga saina hoe ahoana moa tokony edivako am'izao mpamorona zao satria reo arany namandro amiraikitra reo fizy manao ihany izy satria voaoziny izy vozina tsy maintsy manao raty izy fa hitan'io sary dia eo ny baziny devoly eo akaiky eo fa tsy voatery eo a fa be dia be ny bazy fa io ny tena misy koavany eo satria tsy misy olombelona afaka hiditra ao ary eo ny tena misy anerasitareo rehefa mandeha
raha midina amin'ity tany ity zany zareo dia eo ary anatin'ny ranomasina dia any amin'ny bazinevy tanana eny anatin'ny ranomasina fa mbola ambany tany eo koa nefa nene io e bazinevy tana mbola ambany tany ranomasina ny ambony izy eo ambany eo zay fa tsy okony eo anaty ranomasina mety enenina fa tena misitsika eo ambany tany eo izy zay dia misy dia moa zany karazana oviniany zareo mipetraka aty ivelany ity koa ny fangalarany olona dia atsofiny ao tehiriziny ao zany dia ny sasany ampidiriny eo ambany eo atsainy reo a tena ratsy reo dia le tena le basy fototra any zareo zany a le eo akaikin'io elo io satria eo tsisy manakaiky any zareo rehefa amin'io elo io tsisy manakaiky anazy fe mba protege ony izy eo mampomea dia protege amin'ny inona ary reky dia zany a mahatonga ny any amin'ny fiainantsika eo akaikiny elo io daholo ny fiainantsika zona anankiray protege eo ambany eo zany io zay dia rehefa mandeha zany miaramila lantsilanitra ny rano anapotika ny taninareo dia matao amin'ny telo mosy io izy mazava ve ao ny andianana fanontaniako ambassadeur Nelson hoe araka le teninao le fanontaniana aloha araka le teninao teo hoe le tube mampifandray masoandro sy tany zany vao ena ampitomboana le puissance misy dia mamaidiny ao ambany tany dia misy fotoana ve zany aorinan-kely eo tapahany izy satria hoe tsy gevaeva amin'izay ny tany ny tena zavatoza izy a rehefa miakatra mafy be amin'izay io taninareo io dia anareo raha mahafantatra mihitsy hoe miova ho azy ny forme afanao fotsiny ny fatapela dia hitanareo manao hoana ny efa rany volany ambony any tsy maintsy mivibre iny rehefa kelikelinao levinao azy raha zatra manifinify iny dia tsy ade mivibre avy ohatran'izao iny zay moa sary anankiray ary ny sary faharoa hoe maninona ny tanareny io tsy evana hoe mamo le tany zany dia mbola vokatra io zavatra io ihany raha voalaloviny dada iava am'izay io sary mitazona io zany hoe sorona dia apetaka io tany io zatra io zany satria mahatonga amin'izany io a satria izy ihany no mitazona an'io dia vevenao azy io tanareo manao an'izay hoe ampidinina na ampiakariny io zavatra io fa le midina aloha tsy dia isy firy a fa miakatra misy tikana ny vevena zany tany a tapahana zany le mampitazona anazy io isorona zany io dia ohatrany hoe fa ohatrany hoe coiffin saosa mamatsy rano anareo dia raha ohatra izy hoe tokony hoe mandefa rano eto ohatrany dia makery dia zay foana mahazatra anazy dia rehefa nakorotana ny dada iava amin'izay le sary a dia tsy nandeha nakiriny aneto any izy nanomboka eto tany dia mivongaka be ny anao glasy amin'izay nalefany tany le glasy na 40 kilo nalefany teo satria mikorotana le système atao amin'ny fandefasany ohatran'izay zay mahatonga ny hoe tena mikorotana mihitsy tany filatsahany glasy ny lanezy amin'ny taninareo satria ny coiffin manao any fa tsy misy an'izany hoe miafanany hoe ino moa le effet de serre amin'le ino moa le gazy ombony io costozone nakodira zany costozone ika efa nisy efa ela ary ny gazy nareo ika efa ela raha mandinika nareo a am'izao nge tsy dia misy usine firy fa taloha tena be lehibe ny usine na charbon usine na charbon de bois charbon de terre ny tomobile nandeha tamin'ny gazy be matsiravina be tena ohatran'ireny iny reny usine be lehibe ny asa taloha tany ke mandeha mi charbon daholo mandeha misetroka am'izao nge fa be efa vitsivitsy ny am'le contrainte amin'ny ala dia tsy dia be vitsy ny gazy ka efa limiterana ny gazy am'izao ary tsy voaigna ny rehefa fa ela ny tany aloha nefa ny tena be lehibe aninona tsisy effet de serre mihina tsisy ny effet de serre tamin'izany fotoana zany mihina tsy voatoana ny costozone fa am'izao mody hoe costozone oia make tsy makery satria le manam-pahaizana tsy te hiaiky hoe misy problème azy zareo tsy voavany tso ny problème amin'ny planeta terre anareo a dia mamody miresadresaka ny manam-pahaizana hoe ivoka hatranyzao ivoka hatranyzao fa zao e rehefa sy tapavoaka atsony a atso hery a zay ohatsy le izy mazava le vatim-panontaniana ny rahalahy io sa tsy mazava efa voavaly
tsy mala tenena tsy hoe raha za mametaka fanotenanareo voavalinareo ve ila hoe manenona rano masirany ranomasina dio zay samy teny da oja tady lasa bakety mazika ny afarana azy mazava miaraka izy nareo zany misolo tena le mifiketiko reo zao tsy matakatra an'izany reo zany le sary zany mifôly sany dadanay zany tsisy zay tsy hainy atao de nandeha aolandeha namorona dada iavandetretra refa mba iantsika zany arakaraka nidinan'lay tuba iny zany de izy zany rehefa midina de mangatsika zany no mahatonga ny hoe rehefa midina any ambany any foany nareo any ambany tsy ny tany a tsy any ambany tany a fa mbola midina foana ohatra ny exemple zay hoe misy ny izy moa ny ambony zao ny akaikin'ny masoandro zao mercure sy diso a de Vénus rehefa any ambanimbany any de misy an'ny izy moa ameko an'otony anarana fa sy tadidiko tso te zany mbola akaikaiky zany le farany ambany any de le mangatsika de ozy ny théorinareo hoe satria lavitra amin'ny masoandro nefa tena marina nieniena le tube tena marina de amin'ny tube iny daholo maka force rehetrarehetra matsy satria ny masoandro tsy misy force tsisy force zany io masoandro io fa diso dao zay tena misy force masoandro fa ny force ny tube io ny raisy ny masoandro fa nareo kitanareo tsisy force zany reo fa mandray an'le force avy aty am'le tube anankiroa daholo zareo le plus moins teneniko anareo de fiainany plus moins be deaibe io nefa ny any ambony any de reny no formé an univers ny tanynareo zao a misy be deaibe fa tsy haiko ngamy zany hoe tsy navolisanisany a zay hoe tsy voisako nisy fa misy maromary any le am'ty tanynareo ty fa ny univers rehetrarehetra de miformé na tamin'ny tube io daholo univers rehetrarehetra zany mahatonga namenareo hoe l'univers ambainareo de l'univers any tany tsy faniny satria mahita masonareo de mahatonga anazy mangatsika satria mieniena ny force nyne tuba iny efa any ambany any de zay maka force amin'iny zany a le mangatsika teo satria fa mieniena ny force amazy zay ny tena mariny zay mimaizina ny ambany a mimaizina nareny ambony koa maizina fa zay akaiky an'ireo ihany no mazava ohatra inde moa décision dada iava hoe ity ataotsika création masoandro de zay talifan'iny zany de presque masoandro daholo de talifan'iny création tanareo zany lesako zany ty tena sy fetsy alaveny any dada iava fa misy création reo planète sy masoandro eny ambony reo a hafa mihitsy ndreny anazy tsy mitovy am'ty création tanareo ty zany koa mbola tsy manampaizana anareo fa le teneko tamy voalohany création par gaz monisy fotsiny le izy gaz monisy ohatran'le plus moins a de rehefa fotsiny le gaz monisy a de créé automatique le tany eo aminazy sy ny univers eo aminazy tsy univers fa ny ozinareo hoe ny constellation hoe sy galaxie ohatran'zay de formé automatique le zavatra reny amin'ny alalan'io gaz monisy io zay tsy andevy le karazana tuba ohatsy nareo ndera zay ny azy manazava azy fa izy rayon zany rayon mivoaka avy amin'ny dada iava soasoa mihitsy zay azavana tamin'izy zany indray le vidikodinan'le taninareo iny par rapport am'le masoandro ty taninareo zany rehetonareo de mazava ny eto raha miodinazy reo de atondrany mazava ty maiziny arakaraka ny positionareo masoandro iny zay tiky hoe tadidiro laha miday e ohatry zao e io mba tadidiro tamakio de miodin'io de manaraka an'io foana zavatra zaka otra ve de alora tamy tsipirivo fa mbakaloto tsotra neo azany e tsotra zany nareo fa le fahazavana zany a tsy mihitsy mahazo mandeha fahazavana automatique am'izao zavaboary
fa ny fahazavana dia tsy maintsy miainga eny amin'ny mpamorona foana dia dada iravana tsy ekeny mihitsy hoe misy zatra mazavoazy mipotrapotra zany non tsy miexiste aminy zany fa raha vao miteny hoe fahazavana dia avy any amin'ny daholo ny zava-drehetra ary raha misy fahazavana mipetraka dia mbola miainga taminy io vao mahazo mipetraka eo tsy maintsy miakina amin'ny daholo miakina amin'ny daholo zay fa ny tanareo teo dia izy heriny spesialy tanareo ty fa ny création any ambony any ozy ny olombela hoe tena be dia be ny ambony any mbola tazany masonareo io fa mila intsy tazany masonareo tsy hoe io tazany masonareo zany raha ataotsika ohatsy raha eo zany ny tany ty micro ty zany ny tany io non ny alavitra ny lanta ry zany ry plafond ry zany jusque migorodona io dia io kitana hitanareo zany ohatrany ty gorodony ty miala aketo fotsiny apetrao amin'ny tany ty micro ty raha apetraka amin'ny tany tya dia io kitana hitany masonareo io mbola tena mbola avo ty mbola avo be ary ty raha apetraka tsika eo amin'ny tany zany tya dia reo kitana afarany lavitra hitanareo dia ohatrany avony ty mialamby eo amin'ny tany tonga aketo fotsiny nefa mbola ry plafond ry ambony ary mbola lavo ty mbola tatio raha nantenira tena ko tena misy raha tatio mbola ty inoinareo hoe lavitra be atratio ahoe miresametraka fanontaniana manapaiza so tena satria tsika tonga amle hoe febena ny tany satria esorona le mitazona azy tapahana ary na dia rehefa nesoan'io termosio fa mahafembena anareo fa mahafembena anareo raitsika fotsiny hoe force mantsy mitazona an'io ka raha vao miala zany le force mitazona an'io ngotana zany ahoana moa zany azanazan'ireo mathématique anareo pression égale F sur S pression F sur S force divisé par surface manome pression anareo dia raha ohatra zany ka le surface fotsiny miaina na ny force fotsiny miaina dia miaina ny pression anareo amty taninareo ty nefa ilainareo le pression ao ambany io tena eny koa raha miditra ao ambany eo tsika zany satria anisa mitazona ny taninareo tya le force ao ambany ao ny force ny pression ohatran'le surface ipetrahany iny zavatry ka raha miaina zany izy zavatry iny na mitombo izy zavatry iny dia misy effet amin'ny taninareo ohatra mitazona inona ohatrany titratra ny hoe mitazona zava-boribory ohatrany hoe ballon dia afanako ty lohana ballon ty fa mety tsy haiko nazonareo isaka thermodynamique zany rakia ty zao tazomiko ataoko hoe azo kely dia sisy ballon eo nylohany eo dia misy rivotra ao dia afanako io rivotra io fa mihetsiketsika ty rehefa avy eo misika zany mierina pression anatiny dia miainga ho azy hoe dia tsy azonareo vonazy zany tsy azonareo hoe zany azo fokakely hoe zany inona mampanidina an'le ballon reny iny hydrogène no makely le aniny dia afaka manidina izy zay dia raha vao mamainy ny atmosfera mirivatra be ary raha mangatsika ny ambony dia midina ndray izy tena izy ohatsanaky io sary hoe zay io sary io dia fokakely hoe zany ka raha ohatra zany miaina le puissance le pression ambany eo ny force ambany eo dia automatique mivivra ny taninareo satria miakina am'le force avy any dia raha mamay zany tya dia mihetsika ho azy ty midilio anke zany teniko zany fotakely anefa zany ny zay zao nampianariko anareo farany teo hoe noho ny amin'le fivendena ny tany
dia mamy automatika io leo amboniny io, mamy automatika izy tomanao ohatran'izao. Profon'izay azotsika miteny zao efa be marary andro mararo azy iny lohan'ny rehetrarehetra iny tsara dia mararo azy manavonavo azy tsy fantatrea ahoana nareo moa anatin'izany koa ny arety efa mamely tonga ny amin'ny farany. Ny tena marina zany tena problème anareo dia zavatra ataon'io sao ambanin'ny tany io tena matsy be satria vokatrio dia mikorotana daholo ny zavaboary. Raha vao miakatra ny hafananao ambanin'ny taninareo dia noho iny ty sary ty dia mamay fa ny ambany vohatra ny tena problème voalohany amin'io. Dia rehefa mamay ny eo ambanin'ny tany eo misy bibikely mantsy arakaraka ny surface, arakaraka ny idiranao ambany eo dia misy bibikely eo amin'ny taninareo. Dia reo bibikely reo dia mifampidépendre, fampiakina zany. Ny ety ambony dia mihinana ny eo ambany na ny ambany mihinana ny ambony arakaraka izay nanaovana anazy, fampihinan'ireo. Ary izay ny équilibre ny taninareo ary ny mpamboly mila an'io zavatra io. Misy biby ilain'ny mpamboly fa raha vao tsisy io biby io maty nizezika ny vokatrinareo satria nizezika galina aretina ampidirina satria kakange nizezika zao raha tsy kakange zezika taikso tainako rehefa kitaitay rehetra zany daholo daholo reka zany tena tay tena ratsy meny zany fa misy an'ireny bibikely reny spécial équilibré zavatra rehetrarehetra eo dia midina ohatrany ambany misy lavana an'ireny zany. Efa namboarany dada Iava zany ny favoriser ny fiainan'olombelona hoe fampiakina zava-drehetra tsisy mandeha ho azy zany. Dia ny eo ambany indray mihinana ny eo ambony, dia ny eo ambony indray mihinana ny eo ambany, dia ohatran'izay mifanohatran'izay dia samy maka ny plasin'ireo, samy manana ny azy zany ireo, samy mamelona ny lalan'ireo zany fampiakina. Zavatra misy anefa may ilay eo ambany tsara dia ny avy eo ambany ilay tena mafy be satria mamy izy vao tonga ambany ao izy mihinana ny eo ambony dia ny ety indray vo mihinana ny eo ambony dia mihinana ny eo ambony farany volonareo ny potehany zareo. Raha mbola tsy volonareo dia mifaly efa mamely an'izao tontolo zao zany sary zany. Zay no mahatonga hoe ho avy mosary satria tsy any équilibre intsony no sakafo rehetrarehetra any tsy misy tsony zany équilibrage am'izao fa misaboritaka ambony ambany mihitsy le izy zay. Ka na le voly tokony ho arovan'le bibikely zany hohaniny le volonareo nivadika ny tantara. Ary zay no mahatonga an'io biby mihinana anaty ala eo am'izay satria mikorotana koa ny lohany zareo. Raha ndreo marika nareo ny biby no mahafantatra eo avy miroro tany. Ka raha vo avy miroro tany vovony alika tany dia hiva zay vo avy miroro tany diso ny teniko samariny exemple zay reo no maheno voalohany. Raha vo eny ny biby anaty ala fa mikorotana ny zavaboary, mikorotana ny monde misy anazy dia ialany io. Ary rehefa mikorotana izy dia miova daholo ny fijeriny. Ka raha ny olombelona namany na zay ny faadversaire ty satria mikorotana le toerana misy anazy ho asinonareo. Dia zay no mahatonga hoe mivoaka daholo ny biby any anala rehetrarehetra dia amery ny olombelona. Efa misy zany avoavoa tena be dia be zany avoantsika ny teny zao. Tena mamono be ny biby am'izao, tena mamono mihitsy ny zareo. Zareo zany dia filazana tanteraka ny tenin'ny dada Iava, tanteraka ny teny Yehosoa tonga ny andro farany. Efa eo misy tsika zao asakasaky nareo zay tsy hijoro asakasaky nareo zay tsy hijoro dia mikorotana ny zavatra rehetra dia mamely anareo daholo ny zavatra rehetra, dia mamely ny biby, dia mamely ny zao rehetra zao satria tonga ny atezeran'ny dada Iava. Ny alanenina ela be Yehosoa zao ny alanenina farany teto mitady hevitra monjy anareo miafarany tamin'ny fahafatesana. Miteny ny apôstôly satria ny hevitra ny apôstôly fa tena tonga ny farany. Raha amin'ny lafindray marina fa tsy mbola zay satria tsy mbola voantso zao tontolo zao, fa tsy maintsy mbola mantsolo zao tontolo zao
ny apôstôly fa tsy niantso an'izao tontolo zao fa israeliana ihany nataony miady ny fahatongavany eny ihany tamin'ny andro ny apôstôly efa izy efa nyteny hoe rakizy izao ny ora farany satria tonga ny anty Yehosoa ka ny fahatongavany anty Yehosoa na teo ora farany fa mbola tsy tonga nefa le teny anty Yehosoa zay tsy indra fahigoka no zany miteny ny apôstôly fa tonga ny farany no ny efesiny anty Yehosoa fa tsy zay ny tena farany satria tsy mbola fantany tsy nametsiny anazy mihitsy ny famarinana fa zay ny fantany zay rehefa tonga kosa ny Elia dia hitonga ny teny hatrany am-parantany ary hifandona amin'ny goka amin'izay ilay tena atao hoe anty Yehosoa ka rehefa tena tonga zany goka dia marina ny teny amin'izay hoe rakizy izao no rafarany satria efa tonga ilay atao hoe anty Yehosoa efa ao izy io efa hotranomenana izy avotsika amin'ny teny zao ary efa izy no ao fa mbola tsy président fotsiny izy zay mahatonga azy efa ao satria Elia efa eto tsisy mahafantatra an'izany ny olona satria amin'ny olona basy tafondro no miady fa tsy zay ny devolo raha ny atao an-danja dia tsy basy tafondro ny entiny tamin'ny dadanay fa mba misisa ainy mipetraka anareo ny fanontaniana fa tsy nareo ataoko misisa ena fa leliana mipetraka anareo ny fanontaniana fa niady tamin'ny atao an-danja tao ka izy ay rehefa niady tamin'ny zareo tao ambony tao mba lazao kely aminahy inona ny valin'izay raha mainareo inona ny fitaovam-piadirana ampiasaina atao amin'ny lanitry tao rehefa mipadona ny devoly sy ny mpony lanitry zay nitaritiny Elia iny raiso micro izy any amary fréquence marina ao anatin'ny fréquence ny misy ny force ary ao anatin'ny zany ke mahatonga le devoly mampiasa fréquence ny tiandro faranty ary commandiny en fonction fréquence nareo fréquence daholo ny commandina ny olona zany apetraka le somara reo napetraka commandina en fonction fréquence daholo rehetrarehetra reo satria ny fréquence no nanaovana zao tontolo zao fréquence no nanoarina zao tontolo zao dia nampiasa indrindray ny fréquence hibaikona zao tontolo zao satria tena mahavoabaiko ny fréquence ary mahavita zavatra ny fréquence zay hoe lelohan'ny demoa dia io fréquence zay force be lantilanty fahazavana lehibe io a no ntsiritiny zareo rehefa mena azy dia nietritra tena manana force nefa le nampianariko anareo hoe tsy ny firon'ny dada Yava iny fa ny firon'ny Elia atria dada Yava efa nafantatry hoe zavatra rehetra raha tsy ratsy sainy rehetra fa leveriny fa tena izy nefa le izy zao izy zao vao mitanaka ty tatia vao déclaré hoe fironiko iny fa tsy ny firon'ny dada Yava zany ty atao vao teny zao zao vao tonga sainy hoe oay atao enitrano tsy ny firon'ny dada Yava iny fa ny firon'ny Elia iny lasanareo iny satria le nitsiritiny tao ambony tao nitsiritra ny fahazavana lehibe tao dada Yava izy ary niriny ny azo an'iny dia hoe dada Yava mantsy ny Elia hoe ndana manamboara azavana dia voanazy mampiasainy nefa fantatry nefa kay zato ampiasainy tokoa izy ho anaovana fikomiana ny dada Yava azon'le izy a nanaovany fahagagana zay mahatonga hoe mpanao fahagagana foana ny atao amin'zareo nanaovany fahagagana na mitana ny tao amin'ny lanitry rehetrarehetra na ampisoina force na ampisoina zao mba mitana ny rehetrarehetra azony a ny terre mahery zany tena lasan'zareo daholo natsiravina dia lasa nikombo zareo dia rehefa androany dia nampiasainy foana iny fahazavana iny ka rehefa raikitra amin'izay combat atao ambony teo voaraika izy a isika niady dia nampiasainy iny fahazavana iny ary tena nameriny any Elia iny fahazavana iny zay hazavana ny firon'ny Elia ihany nentina amerezina ny Elia dia talana ianao e za hoe namorona any tsy haiko mamoaka hoe janona ny forcenao ty mandeha ty azoreo hoe zany zay na tonga nanteninareo hoe ine tsara raka izy tsy hainareo ty miresaka aminareo ty saranareo nahita anazy zay saranareo nahita anazy saranareo nahita azy miresaka aminareo fa zany tantara tao ambony tao zany dia roana zareo fa izy ke nanomeny fahazavana io tamin'ny rehetrarehetra
fa efa natao dada efa tsisy paosy fa sambaizina ny anazy aby mbola ampiasainy foana satria mbola misy paosy ao anatiny. Dia io force io a io le entiny matety zay. Dia io force io tena edivany amin'ny aosoa. Zay mahatonga zareo mamono olona sa avadiky nareo tsy alalan'Andriamanitra fa ho lasa devoly takanazy. Dia fréquence foana no ampiasainy. Anisan'izany io puce électronique io. Io ny ahafahany mibaiko anareo io puce électronique io. Satria puce électrique égale électronique égale fréquence ny ao anatin'izany. Izy ny tompo fréquence rehetra ny tontolon'ny taninareo ety. Mora mibaiko anareo dikan'izay. Raha aminareo dia ampiasainy io amin'ny tananareo fa izy dia tsy ady amin'ny émotion alalan'ny basy satria tsy mandeha atao amin'ny lanitry lanitra ny basy. Tsy haiko nazy amin'izay na tsy azonareo. Ka ny olombelona rehefa miteny hoe hiady izahay dia mety hoe hitondra basy Elia. Ary reo mahafantatra an'izany fa zavatra tsisy basy mandeha io, tsisy basy mipoaka io satria tsy any amin'ny basy ny resaka fa ny fréquence ny resaka. Fausse no ny fréquence anazy. Micro. Ary ahoana ambassadeur le hoe ao anatin'ny aina misy ny hena, misy ny hena ao anatin'ny rano misy ny aina nefa io dia daviny devoly nefa io. Alors nefa hoe le fréquence no tena ho ampiasainy dia ahoana no fipetrak'izay. Le raha le olombelona ve zany fréquence koa zay. Dada efa izy mihitsy ny atao hoe aina. Satria ao amin'ny daholo ny zavatra rehetra. Ny fanamboarana anareo olombelona namboarina tamin'ny vatana anareo ary nasiana aina anareo. Dia ny aina avy any amin'ny dada efa natao mandeha ao anatin'ny raha anareo. Any io nasiana nandeha dia ao koa ny fananany ny aina. Ny aina sy ny fanany miara-mandeha. Ny fananareo dia vatanareo ray amanontolo io fa ny aina ao anatin'ny raha anareo no mandeha. Zay. Zay mahatonga ny hoe rehefa maty nareo dia tsy vatanareo ny mandeha any fa ny paozin'ny fananareo no mipotra any. Izay zany vatemenareo le hoe inona ny paozinareo rehefa maty ka mitsangana dia ny paozin'ny fananareo tany itsangana. Satria ianareo dia maka ny paozin'ny fananareo iny dia tsy misy hoe ty fanahy ty dia antitra be. Tsisy fanahy antitra zany. Ny nofinareo no antitra fa fanahitsy mety antitra. Azonareo hoe mazava. Zay ny vatemin'ny amin'ny teninareo iny. Rehefa tonga any nareo mety azany atao Elia zany izy zany Elia zany. Elia zany tsy mety antitra zany any. Dia le fréquence devoly tsy resaka aina. Ny aina indray a force hafa mihitsy ny tadiaviny zareo. Te hitovy amin'ny émotion kosa tompony aina. Le famelomana zany. Fa la force edivana dia i fréquence io mandeha. Fa ny aina indray a ohatran'ny hoe endurance ve zany. Durée de vie zany. Hoe mba ela velona, tsy mety maty. Tsy hoe angonina ny aina zany dia mba ela velona. Zay azonareo ve? Zay ny tiany zavatra tongavana amin'ny aina. Rehefa azahoana force ivelomana. Zany hoe manana fréquence izy zany edivana dia manana force. Ohatran'ny hoe mba bouclier zany le aina. Hoe raha tokony hidona ty zany ny fahafatesana, ty zany zareo ohatrany fenoany aina eto. Dia raha midona zany le force ato amin'le aina no midona fa sy tonga ato amin'ny zareo ato. Zay zany lavany an'le aina zany bouclier. Dia atao maty be lehibe ny olona dia force ao anazy atao ny bouclier. Zay hoe raha maty amatesa ravana zareo tompony iny. Ny aina aloha io zay hoe ny aina maty le olona dia ny aina aminazy dia ny anina apetrany eo ataony bouclier eo anoloanany eo. Io zany ohatran'ny hoe gatakoro e. Zay. Raha sary zany dia ohatran'izay. Tady izy mitady force dia mba tsy mety maty izy. Ao ve raha hiady zany iny azokoka tsy basy ny edivana. Ianareo amin'izay izy. Ary io mampimena amin'ny basibasynareo. Rehefa tena mandeha amin'izay ny asan'ny Elia fa tsy miteny amin'ny Elia aza ny basy zany. Satria le basy mihitsy tsy mety makaty amiko aty. Tena danger raha tena hoe tifirika ianao dia miovy basy makany ianao eo. Satria tsy mbola tonga amin'ny fotoana. Tsy haiko nazonareo amin'izay ve? Satria tsy miady amin'ny basy amatapony zay. Fa io fréquence io foana ny tombahatra hafarany. Ary reo mampafantatra an'izany hoe tsy miady amin'ny resaka basy io. Fa resaka fréquence. Fa ny lehibe nasiana fotsiny hoe dia niady dia ohatran'izao inareo samy olombelona ny famono amin'io. Fa zay tsy famono amin'izany.
nazy dalam seri na tsara nareo na rehefa nahita manamzaka dia folo dia mitondra vasa ny titra reo maty raha azo reo sa tsy azo zay reny ay fantaniana saika mitaliko toko hoe ny teny dia fréquence ao hoe teny namorona zao tontolo zao dia fréquence namorona zao tontolo zao zany hoe teny zany aganina fréquence ihany koa dia eo amin'le adiny ao soa sy goka dia resaka grève de fréquence zany ny asa eo zany hoe azo eritreretina hoe misy resaka mety teny ve zany no animba goka sa hoe ahoana manina teny teny ve zany ao soa dia ino manimba goka sa hoe resaka amina fréquence tena hoe ao foto zao tonga dia mandevona azy neny osoatra dia miteny fotsiny izy dia vita zay fotsiny angeny rany ampiseho migoka hoe io dia efa mahavita miady aminao zay ity miteneny saroto fa eo soa tsy dina koa ny divana eo soa amin'iny zany tsisy dikany aminazy neny atalany reny fantatsiny fantatsiny goka tsy ronono eny hoe io ngeny tena izy tompo-pahefana nge zany eo soa zany haingreo fa hitanareo ny devoly ny devolina dia mahafantatra eo maty aeto maty izy eto zany fa izy makeo foana zay foana izy maty eo izy no tsy raha ino mihitsy zany efa zany zay le ozina nazo am'zareo le ozina zany dia hoe tsy maintsy manao ratsy ianao na hoany na tsy hoany na maty amin'io anao dia mandeo foana ianao nareo aza manao zany hoe misy devoly mety fay zany tsy mety fay zany reo maty reo vo mijanona ary reo rehefa miny maty reo a dia malezolezo zay nypoziny zay tena andriamanitra hoe malazo io malazo dia atsify fotsiny any amin'ny elo dia malezaleza izy eo anatin'ny elo malezolezo ohatran'izao zareo dia ao izy mbola mitabataba miteny ratsy ny karazana izy fa malezolezo izy eo zay mazava hoe rehefa teny mbola misy zavatsara tsisy anareo izy mampalely kely olombelona kely tsy mininina fa mipehivava mpamorona tena dia mba ende tsara raka izy hoany amin'izany toerana tsara be zany angenareo hoany amin'izay evinyely anareo zany mahatonga namakorona makanareo hoe azamedalatana zay aoako am'izay mipetraka makana lasy bany am'izay faranateo koa ny teny fa tapitra izy resy diso a tapitra atreo le teny a amanaraka anetsika be ny fampianarana manaraka lavabe ny fampianarana tandroany sady tena nana zava-betsaka taminareo mihitsy dia ny faniriko dia ho tonga soany amin'antinanitra daholo nareo ary samiady matinareo tonga fa tsy anaoko tontotsory a fa tena iady maty tena tsisy fantatrinareo ny any aminay tsy ho takatrinareo novina zay hoteneko taminareo teo raha santionany fotsiny le fa rehefa tonga any aminay nareo dia hitanareo tsara zany hoe takaneo ny atsarana antilanitra misy any aosoazy zay hotahiny osoangenareo misy fanontaniana avy any aminamatsika avy any Rwanda zany fa azoko any tena Rwanda fanontaniana avy any Rwanda zany ty ity amin'ny teny anglais mampita fanadika teny gasy dia mahadika anareo amin'ny teny anglais zany ty ray zany dia mba ataovy mazavatsara le teny anglais nareo le miova olona miaino avy any Rwanda zany izy tia miaraba any ambassadeur-ny Aosoa misy fanontaniana tiako apetraka eto amin'ny planetatsika indrindra amin'ny toerana misy ahy any zareo any Rwanda zany mampazoko anazy dia misy fotoana ahitana fiakaran'ny hafanan'ny atmosphère zay antsoina hoe global warming zany avy miteny hoe warming azy ty sa warming na hafanana maneran'ny tany misy mpaisiansa sasany a toany John milaza fa ny antony lehibe mahatonga izany a dia ny fitomboan'ny carbone
sy ireo entina mampitombo hafanana greenhouse gaz ao amin'ny atmosphère, ary koa ny fahasimban'ny sosona ozone layer. Azafady afaka manazava fohifohy ve ianao raha misy hery ara-panana antony ara-panahy ao ambadika an'izany? Ny hery ara-panahy na antony ara-panahy efa nazavaiko teo hoe tsy avy any amin'ny couche d'ozonareo ahy io, na tsy avy any amin'izany effet de serre na le gaz miainga avy amin'ny taninareo, efa nisy efa hatramin'ny ela ny resaka gaz miakatra, fa tsy nahatonga an'izany loza zany, tsy niteraka an'izao hafanana zao. Ary jerenareo anontany aloha tena be mihitsy ny setroka fa riavy zao fa be dia be ny véhicule électrique daholo e, ary indrindra efa misy an'ilay contrôle na échappement zao Madagasikara ihany tsisy an'izany. Fa ny andafy ianao zany raha vao miakatra mihitsy ny gaz avoakan'ny échappement dia efa tsy mahazo mandeha tomobile. Nefa le zany mbola mitombo ihany hatramin'izao, ary mitombo ihany. Noho izany tsisy idiran'izany zany le izy. Fa araka nazavaiko teo hoe ny fanampitena ty taninareo ty no mahatonga an'izany. Ina le fanampitena anazy dia nampiakarina ny hafanana ny taninareo. Misy anarana ho any ety fa tsy avy any amin'ny soatenena andreo anarana fa le gaz monisa ihany no nasiana nampianarina anareo satria le gaz monisa any ambony fa tsy midiny ety, fa le tube le teneniko anareo mitondra an'le force avy any ambony mitondra an'ilay hafanana be karazana tontakany hoe force électrique zany raha ataontsika zay zany, satria force négative sy positive le izy. Io zay takany tioby anankiray mihitsy ny fijery anazy. Raha misy maso mahay mijery, raha misy fitaovana afaka mijery fa tena tsy hitanareo olombelona io no ampiasainareo fitaovana azy, fa herinareo kosa ny force aboakany. Fa raha misy olombelona tafiditra amin'izy zao dia dia tsy mixiste, na inona fitaovana tafiditra anatiny io ata dia tsy mixiste, fa narovan-dada iavasy fa mihitsy ny toerana io tsy andehanana. Ary tsy misy hery mafahefana afaka mandalo amin'ny toerana io eto amin'ity taninareo ity. Fa raha misy sendra mandalo amin'io dia ata dia tsy mixiste intsony izy. Dia io hafanana io no nampiakarina. Zay no mahatonga an'ity planeta Terre ity miakatra. Zay ny voalohany. Ary misy foniny nefa ny hafanana miditra amin'ny taninareo ary eo amin'ny farany lalina indrindra ao afovoan-indrindra ao. Dia io foniny io mihitsy izay tahaka ny termosy io no vakina, ary tena isorina mihitsy ny aza le izy, ary tsy mbola isorina tanteraka fa efa mandeha tsikelikely, ka ny fanesorana koa razana sarina io no miteraka zao hafanana zao. Ray zay. Ny faharoa, ny mampangatsiaka ny taninareo dia misy kosy ao ambony ao hoe kosy moa la coiffenso avy any coiffenso kosy fienso. Mbola tsy hitanareo olombelona koa i kosy fienso io. Ny fantatrinareo olombelona dia ny couche d'ozone zay hitan'ny masonareo, sady takatry ny rayon X sy ny rayon tsy haiko izay anaovanareo anazy any. Io no takatrinareo olombelona. Fa ilay kosy anankiray eto hoe fienso zay mbola any ambony any, zay tsy hitan'ny masonareo, io dia avy any amin'ilay anaran'ilay fitaovana kekena rehefa andadaliavana izay manome rano mampangatsiaka hatrany ambony any. Io rano mangatsiaka io izay navoakan'ny coiffenso io no mamorona kosy na fienso eo ambony ao. Rayon spécial mihitsy io, tena napetraka dadaliava spécial ho an'io kosy fienso io avy any amin'ny coiffenso fa matsy rano. Ka le coiffenso dia fitaovana iray mamatsy rano. Tsy haiko nahita zanak'olombelona ihany io izy io, fa misy sarina le efa ny zanak'olombelona tao anatin'ny internet hoe mahita an'ity zavatra ity zay manidina fa tahaka ny vato izy io nataony sary. Dia tsy dia hitako tsara moa hoe tena fandehan'ilay sary fa tataka mitovitovy amin'ny sarin'ilay coiffenso mihitsy le nalefa an'izareo sary hoe misy an'ity fitaovana ity manidina dia tsy hoe ino io fitaovana io, satria ohatra ny vato ny fijery anazy.
ary lavalava hafahafa zay ry izy fa ngeza dia ngeza. Io ny mamatsy ny rano mangatsika nyity planeta terre ty, mamatsy ny zaka mampangatsika rehetra. Ary izy io dia tena miasa ny pôle nord sy ny pôle sud raha amin'ity planeta terre nareo ty, tsy haiko na mety manam-pahaizana koa zany na tsika. Ary io mamatsy le rano eo ambony eo ary mamokatra ny glasy eo ambony eo. Ny fitambaran'ireo dia io ny miaro an'ilay masoandro tsy alelo mafy andray ny taninareo, satria misy an'ilay force be avy any ambony mandalo ao masoandro dia manaparitaka anazy amin'ity tany ity, mampifandray anazy amin'ity taninareo ity. Dia io kosy io fienso io zany io lay bloqué le kosina fienso no bloqué an'ilay hafanana any ambony. Indrisy nefa ny olombelona dia fesorina zany zavatra zany. Ka ny antony nanaso andala iavany io fienso io mahatonga le problème io. Aleko a fienso dia tokony mamatsy rano anareo efa tsy mandeha tsony ambony any fa zara efa miasa. Ary raha ohatra io ka tena tonga amin'ny hoe tsy andeha tsony dia danger be am'izay ho anareo satria miakatra ny hafanana. Preuve-n'izany ny fikorotana ny zatra rehetra ny ambony io lasa miraraka amin'ny toerana tsy tokony rano. Lasa mandefa tonga-drano foana miraraka avy any ambony any satria efa mikorotana le coifienso. Tsy mandeha amin'ny tokony aretrany an'ilay rano tsony izy ka mikorotana daholo am'izay zay mety an'ilay rano dia automatique efa zay andeha fasany haute dose ozy ny olombelona raha aminareo zany. Mihoatra ny tefo zany le fata tokony alefa. Raha zara tokony ho zarazaraina alefany amin'ny toerana anankiray dia automatique ny tonga-drano mandeha. Dia misy toerana tsy mahazo tsony an'ilay fiarovana fienso dia midanika be ny masoandro, midanika be ny taninandro ary inonareo olombelona zany. Ary vokatr'izay fiakaran'izay hafanana zay dia mandeha ny fikorotana eo amin'ny planetanareo na ny hafanana na ny atsika. Rehefa tonga ny atsika glasy be, rehefa tonga ny hafanana mandoro be satria tsy misy tsony ny réglage le coifienso zao tsika miteny zao. Zay ny aviny. Ka raha fanteny hoe ara-panahy ve izy, tsy ara-panahy fa tena rehelina any ambony any izy fa tsy hainareo olombelona. Fa izay ny fandeha tantara anareo. Mazava ve? Nareo na tokony misaotena an'izareo azafady indray afaka milaza aminay ve ianao raha famantarana na porofo ny fiafaran'izao tontolo zao zany, porofo ny fiafaran'izao tontolo zao satria tonga ery ahy dia mifarana ny tantaranareo, mifarana ny tantaran'ny olombelona, tonga ny fandorona sy ny famaizananareo ary fanapotena nareo rehetrarehetra satria tsy mety niaino an'ilay mpamorona ianareo, tsy mety niaino an'ilay tokony hery sy ny fahefananareo, tsy mety niaino an'ilay atao hoe Yahosoanareo ary tsy mbarah ny tenin'ilay atao hoe Elianareo. Dia sahazanareo olombelona zao zavatra zao. Fanontaniana tapitra dia efa vita zany ny fandikana efa misy mandika izy dia tahina eo soa daholo nareo hoe ka tombony isan'ny olona Rwanda. Eto Madagasikara tsy afaka tenena tsony aoka ny tombony isa tsy feheketrony zany. Efa ny nareo fa efa ino nareo dia mifankatiava tsara fa nareo le piralahy, nareo le piravavy hiaraka ifampitatana miaraka amin'ny Elia mandeha miantsimonatra. Resaky zay dia mijoro tsara hatramin'ny zay tsy voavaly olombelona tsony na hoe isan-kanana ny daholo ny tomobila tsy amoaka setroka ka izy tsy miakina misetroka anareo ety ambony tany, tsy nisetroka mivoaka ny fitombenana ny tomobilinareo koa no tonga ny zavatra. Fa ny dada iavaly atezireny aminareo fa fifaliana manondrokely ke voary foana zazatra izy zay le zany fiarahantsika manapatapatra re ety tsara andreo mekaratara ho any lantilanty ianareo fa tsy hijanony eto, ho any amin'ilay namonjy ianareo lay tsy nony olona hoe misy fa heveriny fahonono fa manamafy aminareo zay fa misy zany eo soa zany sady efa hitanay ny masonay hainay ny ainanay miaraka taminy misy vavolombelany famarinany zay aza mety aladala rehefa ho any aminay ho any amin'ireo soa ao
Mamakasika. Sudah bitsika tatamala yamal. Sudah bitsika dengan meswama nosnya carana. Navita si firana mami funata nosisa. Di firana nyangku betul natir. Nakalaza si kira mami funata. Musandata niya bigida tatamala yamal. Funata no madaksay. Lifasa panalibi. Naitupiniya si paipan. Atay-atay natin. Yan may munata sa kalazin lipi rutina. Sa rutin matatamalala. Yayama. Ifala na ikunde firana. Ni firana nung fala na fanfifalesa na mulut tuifo na madaksay. Kutahi wazang tiyanay rande uti. Ufel niya tsara na binimnaw, ufel firuvan, ufel maswavan. Buwan sirita atau nekrusa di tayo daul di binyasang tananay niya sa fibinuman. Sirita atau nek yaw ku tayo daul stan marad aruf yang fanay si talo magirfi pasagat sinit sa dalupan yun ito tandri faino kusan asyunod po na famya magkamuno pa no. Ada tu bumayir itu faran mana waktu banyak kecil. Siapa tahu tu ni sih. Mati nota kali fiksi dia di mana cina. Yang pemufuna faran mana kali. Ada yang pemalu. Harus diusikin yang usau. Ambil nusansa. Funa tahu narinya nak marasa. Sudah bisa kata tamarana. Ya ya ma. Anda nalo yang usau pada santi diri jasa. Sudah bisa terusma. Amin. Jadi apa kita terusma? Kepada kita terusma. Mungkin siapa mana kalian yang satu sekali.